Manolotra ny arahaba, tompokolahy sy tompokovavy, tonga soa tanatin'ny zana-pandaharana météo. Tahaka ny mahazatra dia ny sary azo avy amin'ny zanabolana no isantarantsika ny fiarahana. Entanina hatrany moa izany ny mpampiasa ranomasina ny aty amin'ny morontsiraka atsimon'i Madagasikara iray manontolo. Mbola tsy handriaka aloha izany fa mbola mahery ny ranomasina amin'iny faritra iny. Raha mahakasika ny rotsak'orana kosa dia ny amin'ny ilany atsinanan'ny Nosy no azo betsaka. Raha ho an'ny rahampitso maraina ary dia mandrivotra ny andro any amin'iny tendrony avaratra sy ny any manakaiky an'i Toliara any. Azo sisan'oram-baratra kosa ny aty amin'ny morontsiraka avaratra andrefan'i Madagasikara raha toa ka ho avy ny orana ny aty Analanjirofo atsinanana sy Vatovavy Fitovinany. Andrahona na andrahona vitsy ny andro ho an'ny faritra sisa ary mety ho arahina orana izany indraindray ho an'Analamanga, Itasy, Vakinakaratra, torak'izany ihany koa na any Amoron'i Mania sy Alaotra. Raha ho an'ny hariva kosa indray ary dia hanomboka hipoitra tsikelikely ny oram-baratra ho an'ny faritra maro eto Madagasikara, afa-tsy ny any amin'iny faritr'i Menabe, Ihorombe, Atsimo Andrefana, Androy sy Anosy iny no hifandiviasan'ny rahona sy ny masoandro. Toy izao ary ny maripana tombantombanana ho an'ny rahampitso: ny ambany indrindra dia 18 ka hatramin'ny 19 degré celsius ho an'ny faritry ny afovoan-tany, tsy mihoatra ny 26 degré celsius kosa ho an'ny morontsiraka. Raha ho an'ny maripana ambony indrindra kosa indray ary dia hitantsika aty amin'ny manodidina ny Antsohihy, torak'izany ihany koa ny aty Maevatanàna sy Mahajanga, 33 degré celsius. Toy izao ny mety ho toetry ny andro novinavinaina ho an'ireo tanàn-dehibe sy nosy manodidina. Andrahona ny andro ny any Milan sy Johannesburg. Hanao orana tandrifindraona kosa ny any Paris fa hifandimby ny rahona sy ny masoandro ny any Nairobi sy Bangkok. Dia andrahona ny andro ny any Comores fa hifandimby ny rahona sy ny masoandro ny any Seychelles. Hanao orana tandrifindrahona ny any La Réunion fa mety ho arahin-kotroka izany ny any Maurice. Dia izay indray ary ny mamarana ny fandaharantsika ho an'ny androany. Ankasitrahanay feno anao niaraka taminay hatramin'ny faran'ny fandaharana. Veloma tompoko.